eo anatrehan'ny zavamisy ara-politika amin'izao fotoana izao dia miantso fitoniana ny filoham-pirenena Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina nandritra ny diany tao amin'ny commune ny Ambatoboeny raha nitokana foto-drafitrasa maromaro tao amin'izany tanàna izany. Nisy ny afatra izay noentiny ary nomariany fa tsy tokony ho rebirebeny ny mpanao politika ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Tato-baovao avy hatrany. Notokanan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina omaly ny hôpitaly fandidiana vaovao eto amin'ny commune Ambatoboeny. Foto-drafitrasa nampanantenan'ny fitondram-panjakana mba hitsinjovana manokana ny vahoaka eto amin'ny distrikany Ambatoboeny. Misy commune 12 ao amin'ny distrika ity ary ahitana mponina manodidina ny roetsy. Raha teo aloha tsy maintsy entina ny mahajanga na marivoay na mahevan-tanàna ny marary tao Ambatoboeny rehefa mila fandidiana maika, ankehitriny kosa ny valy ny olana. 520 kilometatra mialana an-dranomasika no misy ny commune Ambatoboeny. Olana trano ny resaka lalana indrindra rehefa fahavaratra. Mitaraina vokatra izany ireo tantsaha ary miteraka fatiantoka ho an'izy ireo izany. Isan'ny vokatra mampalaza ny ao Ambatoboeny ny voamaina, ny voanjo, ny kafe, ny katsaka ary ny vary. Nampanantena ny filoha Rajaonarimampianina fa ny volana ambony io dia hanomboka ny fanamboarana ny lalana. Eo amin'ny lafiny ara-politika kosa indray, ny antso fitoniana trano ny filoha. Ny asa trano no tokony hotohizana ary ny fampandrosoana ny firenena no tokony masoana. Tsy tokony anaiky ho rebireben'ny mpanao politika ny vahoaka raha nambarany. Mila fitoniana isika. Miresaka fahasalamana isika mametraka an'izao toeram-pitsaboana izao izay tolotranareo. Fa izao mba hitodio mihoatra noho ny fahasalaman'ny tsirairay, ny fahasalaman'ny firenena. Tena mila fitsaboana ny firenetsika. Peny aretina izay mahazo eto amin'ny firenena. Ao ny kolikoly, ao ny herisetra, ao ny fanananganana ady maro samihafa, ao ny fitenenan ratsy, ao ny fandangana, ao ny famoronana tsao maro samihafa. Aretina sy fosotra eo amin'ny fiarahamonina ireny. Mila fitsaboana izany tompokilasy tompovavy. Ary ny mitsabo an'izany dia ianao tanora atsona amin'izany. Fa ny alohany nanokafana ny hôpitaly tao Ambatoboeny dia nitsidika ny Mandirovalo ny filoha Hery Rajaonarimampianina sy ny délégation niaraka taminy. Fotoana izay nanamafisany ny fanohanany ny tanora sy ny mpianatra teny an-toerana.